Ny Orange moa, araka ny fahafantarantsika azy, orinasa tompon'andraikitra, mandray andraikitra azy ny manome tanana foana rehefa tokony ilaina izany. Betsaka ireo fanohanana ataonay amin'ny resaka ara-tsosialy. Fantatsika efa be dia be ny resaka fanabeazana, resaka fahasalamana sy ny rehetra, fa ny indrindra rehefa misy ny tranga ohatr'izao, resaka ny lalàna hoe resaka cataclysme naturel, manao foana zay tonga aty eto Antananarivo ihany fa ny faritra. 2015 zay nanao, 2013 efa taloha zany efa nanao association fa 6 taona, efa 11 taona nanaovanay asa sosialy. Ary isaka misy zany ny cataclysme naturel dia tsy mety aminay jery fotsiny fa tsy maintsy mametana an'izay. Hatramin'izay eo amin'ny lafiny fanampiana ataonay mamelotra zay ihany koa nataonay amin'ity, mamelotra zay amin'ny tena hoe vonjimaika hoe manome sakafo. Hatramin'izay TPN zarainay vary, menaka sy ny siramamy sy miaraka aminy, dia ao anatin'ny arinan'izay rehefa hita relais hoe infrastructure ohatrany hoe sekoly, CSB sy rehetra faharoa tamin'izany zany efa nataonay. Rehefa hitany hoe mahakofa-voazana amin'ireny dia mirotsaka indray zay, manome indray zay amin'izay fahafahafaharoa zay ireo fitaovana ilaina amin'le hoe anarenana an'ireo le toerana simba ireo. Tamin'ity ohatrany tonga dia naleminay hoe nanome sakafo masaka hafa ny fanaonay hatramin'izay nataonay, satria ohatrany nahita ihany zay efa nisy efa tsy efa nataonay, dia ohatrany hoe rehefa mahazo reny le ino izy hoe PPN na bodofotsy efa verenana izy ohatrany hoe tsy mbola misy ohatrany tsy misy ino aminy. Dia safidy zay tamin'ity hoe tonga dia sakafo masaka tonga dia efa omenay azy, tonga dia fantatray fa tonga dia izy amin'iny fa nisy zavatra niditra ao. Misy fiarahamiasa zany, fiarahamiasa sady misy miaraka amin'ny mairie eto renivohitra zany, donné avy any amin'ny mairie zany isaky ny arrondissement ireo azonay zany ireo, dia miaraka amin'ny fokontany zay avy eo azahoana ny tena hoe tena misy an'ireo traboina hoe mbola tavela zany, hoe mbola omenay an'ilay izy, dia ny BNRGC koa mazava ho azy mpampitsatanana miara-miasa aminay. Ny amin'ity première étape ity zany zao voalohany zao 496 ireo nomenay sakafo aloha amin'ity mandeha mandeha ity, dia mbola misy hitanay satria mbola misy any am-piangonana ihany, hoe mbola misy ihany koa hoe mbola traboina any. Rehefa azonay ny données izy dia mety mirotsaka amin'izay indray zay. Dia ny any amin'ny faritra moa zany miandry ny données ihany koa zay ahafahanay.